Fizarana loka ho an'ny mpandresy tamin'ny lalao Fun Quiz andiany faha-25 izay nokarakarain'ny Airtel kosa no entintsika hamaranana ny fampilalaom-baovao amin'ity alina ity. Androany no nanatanterahana izany fizarana loka izany tetsy amin'ny foiben'ny Airtel tetsy Andraharo. Fiarakodia vaovao no azon'ny voalohany tamin'ity lalao ity. Ramatoa Rajoelina Lalao Mpiankizy andiany faha-25. Ny maraina iny no natolotry ny Airtel azy teo amin'ny foiben'ny Andraharo izay fiarakodia vaovao izy ity. Faly aho, tena faly aho. Ny fomba ataoko. Écran plat ary Ny tolona ny 11 desambra 2017 ka hatramin'ny 9 aprily 2018. Mbola fiarakodia vaovao hatrany ny loka goavana ho an'ny mpandresy. Tapitra hatreo ihany koa tompokolahy sy tompokovavy ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity alin'ny zoma fahadimy volana janoary 2018 ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Eto am-pamaranana dia tsara ny manamarika fa mbola ao Brickaville ilay rivodoza Ava amin'izao ora itenenantsika izao. Mila mailo sy mila mitandrina hatrany ny rehetra manoloana ny fiatrehana izay rivodoza izay. Mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompokolahy, mankasitraka tompokovavy.